Eh azalahy, hiboaka marigny ma antsika ty zany ka faritra amy côtier côtier volagnin'i Niova aby i? Mety zegny raha nitsaboana ndraiky lavanila apariaka amy lalagna i, atao magnan'io mangataka raha zay, apariaka amy lalagna magnan'io. Na fanjakana andeha hivory amy raha io kona milagna e, zareo efa tsy misaigny. Tsy haiky tsy hivôlagna za gô na tsy haiky tsy hivôlagna. Antsika amy tany faritry Sava kony zalahy maro tany lonaky e. Mambolia cacao, ery fonjy, ery patsolia, ery jirôfo. I lavanila tsy lafo, ataova sous vide kajiako. Izy ka tsy mandafo antsika mpamboly ma ataon-jare akôry? Tsisy raha ivangaigna, ampakatran-jare fô izy i. Antsika amy tany Sava anie tany lonaky e. Antsika tsy amy tany maty zay fa amy tany lonaka, lavanila ka fa tsy vangain-jare. Aza apariaka amy lalambe karaha izy ôky kiaby fa tsy mety, tsy magnan'io mangataka raha zegny, mangataka raha zegny tsy mila mandaba lalabe. Mivory igny, atao vidéo ka angataka amy réseaux sociaux, andeha hangataka amy maire, mandeha bureau, hangataka amy député, mandehana bureau. Fa olagna andre, andre mpamboly, andre mpamboly, za mba mpamboly ataoko antsika mpamboly. Mahatasitry bureau-m-panjakana zalahy e! Fa ambela vavegny mira ny raha nino igny. I lavanila apariaka amy lalabe ake mety ho andre, mety. Tsy magnan'io mangataka raha zegny zao kisany e! Ka hagnan'ino re hangataka raha na ombiagna na ombiagna andre tsy ao am-panjakana zegny. Aiza lavanila andeha hilôsogno rano? Tsy mety izy zao kiaby e! Tsy magnan'io mangataka andeha hampakatra vidin-draha zay tsy andeha hilôsogno rano magnan'io, magnano alaigna sary. Mba ihoara aminao fô sy zanakanao hangataka hividianana lamba izy aminao, tsy vanganao lambanazy ny rôny, za koa anao andeha hivanga aminazy. Tsy mety magnan'io. Ny sosokevitry hitako amintsika mpamboly fa eky amy faritry Sava jiaby, andre jiaby amy faritry fa eky ho an'le mamboly lavanila sosokevitry hitako, antsika zalahy magnana tany lonaky e, mambolia jirôfo, kafe, cacao, patsolia, fonjy, mahôgo. Antsika amy tany lonaka, i lavanintsika hiasa fa ataova sous vide kajiako fô izy i. Izy ka tsy mandafo lavanila tsika, itadiavigny baiky lavanila i, izy itadiavigny, midendaigny eky antsika avake mbô zegny mampakatra izy io fa tsy andeha hipariaka amy lalabe. Aza apariaka amy lala- izy io koa fambaragna fô. Tsisy saigny olo aby ty, aiza lavanila andeha hangataka raha apariaka amy goudron, andeha diadiavin'ny tômôbily, alôsony rano, magnan'io mangataka raha zegny? Tsy magnan'io e, fa zegny ny raha tokony atao. Ho anao zay misy, aza amidy lavaninao izy ka amina 2000 ndraiky 5000 i, ataova sous vide, izy io tsy mamperte anao ka vita sous vide manjary na 10 taogno mikajiakô. Mambolia kafe anao, kafe 75 000 kilô, lavanila 5000, ale lavanila ataova sous vide kajiakô. Kafe zegny io tsy mahadigny 4 taogno efa mamoa, ery jirôfo 5 taogno, patsolia 3 mois, fontsy 3 mois. Zegny ny hitako e, i lavanila ataova sous vide fa aza apariaka amy lala, andre andeha hangataka vidin-draha ataon'andre magnan'io.